Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 17 septambra 2022 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 18 septambra 2022 amin'ny ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Sambava. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alodrano avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Haharitra 28 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana mahalana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alona toy ny avy atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihamalefaka miandalana izany any avaratr'i Toliara ka hanodidina ny 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko mety hisy tandrifin-drahona hiserana ny vao maraina ny avaratr'i Maintirano. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina na ny vao maraina ny manodidina ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra rehefa manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any Ikafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Hanonja be manodidina ny 2 metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra.